Tany finaritra, tarafin-danitra, mirana ny mpivahiny. Zao fihobiana ampandehanana mankany paradisa izao. Andro nihelina tao mitsingerina. Ifandimbiasan'ny olona. Tsy lefy hanitra ny soa ny lanitra. Mamelon-kira velona. Teny naely, hiran'anjely, Oh mifaly ary reraka. Fa fiadanana no andehanana. Fa ny Mpamonjy teraka. Antatiana a, misaotra amin'ny fiarahana eto amin'ity fandaharana ity. Amin'izao krismasy izao, ahoana ny niainanao an'ilay hira nohiraintsika teo? Amiko izany an, fifaliana lehibe ny krismasy amiko satria tena votoantiny, votoatin'ny ny maha izao ahy amin'izao fotoana izao satria amiko dia fanomezana lehibe, cadeau lehibe izany an avy amin'Andriamanitra ny fahasoavana. Dia Jesosy Kristy tena Andriamanitra mifono lasa olombelona dia tena hoe fahamarinana sy fahasoavana velona izany ary nitondra fitahiana maro tamin'ny olona. Dia amiko araka ny tenin'Andriamanitra hoe ao amin'ny Jaona toko fahatelo andininy fahenina ambin'ny folo fa toy izao nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny Zanany lahitokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy fa hanana fiainana mandrakizay. Dia tena sarobidy ary lehibe dia lehibe izany fanomezana izany ary Ankoatra ny Paska dia ny Noely tena sarobidy lehibe ary isaorako an'Andriamanitra lehibe noho ny fitiavany satria cadeau gratuit tsisy ohatr'izany dia izay. Misaotra betsaka. Merci.